Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma folo oktobra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 11 oktobra 2025 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobombe hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka indraindray amin'ny alina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hihena 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora izany amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny any avaratr'i Toliara manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hihitatra miandalana any amin'ny morontsiraka rehetra izany. Anonjabe na hahery ny ranomasina noho ny alondrano avy atsimo. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hihena miandalana any amin'ny tapany avaratra manomboka ny atoandro. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra kosa ny any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny Mpanonja na Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Tanjo vilanandro hatrany Analalava, mety hanorana tandrify rahona vitsy ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, mety hisy tandrifin-drahona vitsy indraindray ny manodidina Nosy Be, ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.